Evero izany. Zay aloha hevitra tsotra zay anasako anao amin'ity maraina ity. Miarabantsika rehetrarehetra indray tafahoana soma tsara amin'ny lala zao fandaharana izao. Samy salama tompoko, mirary isoantsika rehetra ny fiadanany tompo ane ho aminao sy ny ankohonanao ka hitondra fitahina ho anao ane ity fandaharana mahazatra antsika sy mamitsika ity. Iaraka hivavaka risika ankehitriny raha nomboka izao fotoana izao. Andriamanitro misaotra ny amin'ny fotoana omenao anay androany ahafahana mandinika ny teninao. Mamelany tsy fahatanterahana rehetra, aoka mba vita fihavanana aminao zahay, ka ny fanena masina mihitsy no itaridalana sy ampianatra anay izany teny izany. Tononona ny vavaka amin'anaran'i Jesosy. Amen. Kiviro izany. Filipianina 4:4, zay mihitsy le izy. Zay le andinina atao tadina, manao hoe aza manahy na amin'inona na amin'inona. Aoka ny fivavahanareo sy ny fifonana mba amin'ny fisaorana no entinareo manambara ny fangatanareo amin'Andriamanitra amin'ny zavatra rehetra. Minao fa fanampiarinao zany mba tsy hanana fanahina ny amin'ny fiainana. Ry mpiara-midinika namana, omalitsika dia niresaka ny amin'ny hoe fiadanan'Andriamanitra zay mihoatra ny fahalalana rehetra. Zay lazainy Paoly amin'ny Filipiana 4:7. Ary fiadanan'Andriamanitra zay mihoatra ny zavatra rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo ao amin'ny Jesosy Kristy. Ry mpiara-midinika namana, mila fiarovana ny fiainantsika ao anaty ao. Samby resy lahatra an'izany isika. Be fahavalo manodidina antsika. Satana manao ny fomba rehetra hamelezana antsika. Mila fiarovana isika. Eto dia nomeny Paoly ozy hoe ny fiadanan'Andriamanitra mihoatra noho ny fahalalana rehetra hiaro ny fonareo sy ny hevitrareo. Lafy ny manandanja lehibe eo amin'ny tsika zany ny fiadanana. Zay fiainana mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Zao no lazain'ny Davida amin'ny Salama 5:100 manao hoe be fiadanana zay tiany ilalànao ary tsy misy mahatafotoana azy. Mahafinaritra izany fa mitondra fiadanana ny fisaintsainana mandrakariva ny lalàn'Andriamanitra sy ny fanaovana ny sitrapon'Andriamanitra. Eo ny zany toy zavatra zany dia misy zavatra tiany Paoly heverina nefa androany. Io zavatra heverina io dia asa manokana asaina ataony tsirairay avy. Ao amin'ny Filipianina 4:4 ka manomboka amin'ny 5:5 dia lazainy Paoly hoe farany. Ohatrany hoe io ny teny farany dia mitanisa eto Paoly toetra zay tokony hananany kristianina. Toetra tsara ara-baiboly zay tian'Andriamanitra hananako sy hanananao dia ozy hevero izany. Misy toetra vitsivitsy eto tany sain'ny Paoly. Sao ny voalaza hoy izy hoe farany rahalahy, na inona marina. Io toetra voalohany manomboka ny hoe marina. Tsy kisendrasena le hoe fahamarinana satria ny baiboly dia tena fahamarinana ary fomba fiteny Jesosy zany hoe lazaiko aminareo marina dia marina tokoa tiany Jesosy ny hananako toetra feno fahamarinana. Faharoa, na inona manakaja. Le hoe manakaja dia zao manono toetrana manokana izy io fahamotinana. Ny olom-pirenena lanitra, ny kristianina, ny olona manana fanantenana ao an-danitra dia manana zany toetra mendrikaja izany fahamotinana. Hoy izy koa hoe na inona mahitsy tokony manana fahitsiana. Toetran'Andriamanitra ny feno fahitsiana. Madio. Hoy izy na inona madio. Fisainana ny asa vokatry ny fahamarinan'Andriamanitra eo amin'ny fiainantsika amin'ny alalan'ny finoana. Madio. Mateoty. Manahoana tokoa moa zany kristiana tsy mateoty zany. Kama hiverina fa tsy tokony hisy zany. Fa ny kristiana, ny olom-pirenena lanitra, le olona ho any an-danitra dia olona mateoty, satry foana hiaraka aminy. Manana antsara tarehy izy, manana toetra kanto izy. Manahoana ny toetrako?
manahoana ny toetranao? Mba misy an'izay mba mahatehoty ve ianao? Mba satry ny olona ve hiara-dalana aminao, hiresaka aminao, hiaraka aminao? Ary farany de ozy hoe na misy tsara laza na inona tsara laza, raha misy tery de hivero izany. Tsara laza de zao hoe olona tsara fanahy, mahalala fomba, mahay miaina. Mampalahelo am'izao fotoana zao fa misy kristianina anie tsy mahay miara-miaina aman'olona e, tsy mahalala fomba e. Ary zay ny mahafinaritra amin'ny Paoly, farany ozy izy Paoly, hevero izany, dinio zany, saino izany. De ary mbola toy izany Paoly aza manao hoe eo amin'ny andininy manaraka toy izy hoe raha misy hatsaram-panahy ary raha misy tera, hevero izany. Mahafinaritra ny tenin'ny Paoly. Ary de lazainy amin'ny andininy fasivy, ataovy zay efa nianaranareo sy efa noraisinareo, ary efa renareo sy efa hitanareo tampoka. Efa niainan'ny Paoly izany toetra izany, ary ho aminareo ny Andriamanitry ny fiadanana. Ary mpiara-mitinika namana, hivero izany. Ny olom-pireneny lanitra de tokony manana zany toetra izany. Iambany fiarovan'Andriamanitra ianao androany. Ozy hoe ny fiadanan'Andriamanitra mihoatra ny fahalalana rehetra hiaro anao. Ary anaty zany fiarovan'Andriamanitra zany no hitarihan'Andriamanitra anao mba hanana an'ireo toetra ara-baiboly ireo asehonao eo amin'ny fiainanao. Inona avy izy teo averitsika ny mandeha? Marina, manakaja, mahitsy, madio, matehoty, tsara laza, manana ny hatsara-panahy rehetra. Zany ny toetra andeha mba hianarantsika izany androany. Tsy vitako zany, tsy vita ny herin-tenantsika izany, fa mila any Kristy isika hanampy antsika. Ny tompo anie hanampy anao amin'ny fanapa-kevitra raisinao amin'izany toetra kristianina izany. Hoentsika mbavaka izany amin'izao an'io izao. Ivavaka isika ankehitriny. Andriamanitra ray eo, indreza ny akantony taridalana omenao anay, ka mampianatra anay fa tokony hanana toetra mendrika ny teninao zahay. Misaotranao ihany koa zahay fa ianao dia efa miantoko anay fa hiaro anay ny fiadananao amin'ity androany ity. Tario amin'ny lalan'ny fanena masina ary izahay amin'ny fanapa-kevitra no raisinay teo mba andeha mahitsy, andeha hitondra tena tsara eo amin'ny fiainanay zahay manomboka amin'ity androany ity. Dia apetraka am-pelantananao ny fiainanay, apetraka am-pelantananao ny mpiara-midinika rehetra. Tononona bavaka, minaran'i Jesosy. Amen.